Andao angambany e! Izy Dina. Dia izy Sarah a! Dia za Tiffany, dia izy Mathieu. Dia zahay a! Food Lovers! Androany a, coucou a, androany a, hoentinay indray nareo hiaraka hisakafo maraina aminay a. Tokony hainareo izany hoe inona avy ny karazana sakafo maraina azo atao, indrindra rehefa week-end. Dia ao anatin'izany izay ilay mikarakara couvert eo sy ny karazana sakafo maraina. Dia andao ary tsika e! Sakafo maraina feno sy mitondra otrikaina entina miatrika ny tontolo andro no nokarakarain'ny D&S Family androany. Karazana mofo miampy Nutella ary dite sy ronono no tena ankafizin'ny zareo satria izy ireo dia tena miondana chocolat be mihitsy. Na ny lehibe na ny ankizy dia mankafy ary mihosanosana avokoa mandre ny tsiro miavaka omen'ny Nutella. Tsy izay ihany fa mbola nampiana biscuit Nutella indray avy eo. Toa izao ny fankafizan'ny ankohonana ny Nutella. Arahan'ny fanazavana fohy entin'i Tiffany. Misy karazany telo ny Nutella. Hita maitso ity kely blikety ity an, ohatran'ny raha. Dia ity faharoa ity an, ohatran'ny zoky. Dia ity fahatelo ity an, ohatran'ny mamono. Dia farany an, ilay biscuit Nutella ohatran'ny papa. Dia ireo rehetra rehetra ireo izany ny food lover. Azon'ilay ve izany Mathieu?